Manolotra ny arahaba tompoko. Raha misongadina mahakasika ny toetry ny androntsika amin'ity herinandro ity, indrindra indrindra mandritra ny fanadinana bakalorea, dia ahazo vahana hatrany ny tsikon'ny varatraza amin'ny tapany voalohan'ny herinandro. Araka izany dia hanopy volon'andro ririnina hatrany isika ka hangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny ary hanaraka tsara ny maripana araka ny tokony ho izy na somary ho latsaka kely araka ny tokony ho izy aza ny maripana amin'ity herinandro ity. Rehefa mahazo vahana toy izao ny varatraza dia aza adino fa saiky mandrivotra ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Etsy ankilan'izay ihany koa ny varatraza moa efa araka ny efa fantatsika dia mamafy rivotra mangatsiaka ary mitondra orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo ary maloka kosa amin'ny ankapobeny ny afovoan-tany, mety arahana erikerika na orana malefaka indraindray. Ny ilany andrefan'i Madagasikara dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia tombanana mety Hisy orana tandrifin-drahona mitsitokotoko any amin'iny faritra iny amin'ity herinandro ity. Raha ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina no jerentsika amin'ny antsipiriany dia hahazo orana hoy aho teo amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo manomboka avy aty amin'ny faritr'i Sava hatrany Taolagnaro. Ho maloka amin'ny ankapobeny arahana erikerika na orana malefaka indraindray ho an'ny afovoan-tany mihitatra hatrany Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny ilany andrefan'i Madagasikara kosa dia hianoka tanteraka ao anatin'ny masoandro mibaliaka. Raha ny tolakandro indray dia hitohy hatrany ny orana somary miatoato aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika ho an'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Bongolava sy ny atitaniny faritr'i Melaky. Ny vinan'ny maripana dia mananika hatrany amin'ny 32 na 33 degre ny maripana ambony indrindra ho amin'ny morontsiraka andrefana sy avaratra andrefan'i Madagasikara. Eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 18 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Tafidina 5 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Morontsiraka atsinanana dia manodidina eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 26 degre eo ny maripana. Amin'ny vinantoetry ny andro, ny alarobia indray dia mbola mahazo vahana hatrany ny varatraza, araka izany, Ho hita taratra eo foana ihany koa ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanana. Andrahona na anjombona arahana erikerika manify ho an'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona na andrahona mitsitokotoko ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefana amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Raha ny vinan'ny maripana, ny alarobia dia tafakatra eo amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Boeny ary Sofia. 15 ka hatramin'ny 17 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Tafidina 5 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra, 8 degre ho any Analamanga ary 10 degre ho an'ny Matsiatra Ambony. Morontsiraka Atsinanana dia manodidina eo amin'ny 14 ka hatramin'ny 26 degre ny maripana. Raha izay maripana izay dia miaina tanteraka ao anatin'ny volon'andro ririnina isika ka hangatsiaka hatrany ny andro amin'ny ankapobeny, indrindra ho amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Andrivotra ihany koa etsy ankilan'izay ka izay no hanentanana ny mpanala fanadinana bakalorea mba hanao mafana tsara rehefa miala ao an-trano. Ny vinantoetry ny andro, ny alakamisy no hamaranantsika azy, dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka ny morontsiraka atsinanana. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Ny vinan'ny maripana ny alakamisy dia eo amin'ny 31 na 32 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefana. Tafiakatra 33 degre mihitsy aza moa izay any amin'ny faritr'i Sofia. Eto amin'ny afovoan-tany kosa dia manodidina eo amin'ny 17 na 18 degre ny maripana ambony indrindra ary 6 ka hatramin'ny 11 degre ny maripana ambany indrindra. Dia izay indray ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy aty amin'ny Meteo Madagasikara dia mirary soa ho an'ireo izay miatrika fanadinana bakalorea. Veloma tompoko.